Teran fangatana avy eo dia mankany amin'ny contrôle des dépenses engagées mandalo any amin'ny trésor ary farany dia mirotsaka any amin'ny compte d'université. Raha mihoatra ny 200 tapitrisa ariary kosa izany fangatahana izany dia atao aloha fangatahana mandalo any amin'ny primature sy any amin'ny présidence amin'ny fitondrana avy ny tetezamity ka ny maro-bolana ekena avy eo ihany no azo ampanarahana ireo dingana nambarateo ireo. Nomariana fa ny fandefasana ny vola any amin'ny oniversité an'Antananarivo dia tafiditra foana ao anatin'izany sokajy faharoa izany, izany hoe mihoatra ny 200 tapitrisa ariary. Ankoatra ireo dia mbola misy fepetra mialoha tsy maintsy fenoana ihany koa araka ny fanazavana, izany hoe amin'ny voalohany taona dia tsy maintsy manana budget primitif ny oniversité tsirairay. Amin'ny fiandohan'ny enim-bolana faharoa dia takiana ny fahavitan'ny compte administratif. Ny vola fangatahana dia mila filazalazana ny ampiasana azy ary ny vola rehetra izay efa nalefa kosa dia hamarinina ny nampiasana azy. Inona ary ny zava-misy amin'ity izao fotoana izao? Tamin'ny fiandohan'ny taona folosoarivo dia nisy ny taux de régulation izay tsy nahafahana mandefa vola mitambatra volana maromaro fa tsy maintsy isam-bolana ihany. Ankoatra izay, oniversité n'Antananarivo dia tsy manana budget primitif ka nahatonga ny fahataranny fandefasana vola ilainy tamin'ny fiandohany taom-pianarana. Tamin'ny enim-bolana faharoa tamin'ny volana jolay teo indray a, izay oniversité mbola tsy nahavita ny compte administratif toy ny oniversité n'Antananarivo dia tsy maintsy nanaovana fangatana manokana dérogation omeny ministera fitantanam-bola ny fandefasana ny vola ka tonga ihany koa ny fahatarana farany teo. Ny vola karaman'ny mpandraharaha, ny vatsim-pianaran'ny mpianatra ary ny mpampandehanana ny oniversité ka ao anatin'izany ny aro complémentaire dia manaraka ireo fepetra voalaza etsy ambony ireo avokoa. Raha mahakasika ny fandoavana ny aro complémentaire io manokana dia toy izao ny zava-misy. Voalohany a, ny ambin'ny aro complémentaire tamin'ny taona sivy sy roa arivo taorina fanamarinana nataon'ny ministera tamin'ny volana jolay dia efa lasa ny volana tokana ho amin'izany. Ahoana ary ny momba ny heure complémentaire taona folo sy roa arivo? Nambara teto ary fa nilisitry ny mpampianatra ny ora vitany ny siny vola tokony horaisiny efa nandalon'ny commission de vérification no andrasan'ny ministera mba hahafahany manao ny fangatahana manaraka ny dingana rehetra nambara teo. Tamin'ny fahaenina ambin'ny folo septambra hoe ny fanambarana no nilazana an'izany tamin'ny président ny université sy ny sojabe ary ny tale mpampianarana ambony, kanefa hatramin'ny androany ho ihany ny fanazavana dia mbola tsy tonga any amin'ny ministera izany. Fa resaka teto ihany koa ny momba ny indemnité takian'ireo mpampianatra, misy décret telo moa izy ireo tsy mbola tafiditra ao anatin'ny tetibolam-panjakana taona folo sy roa arivo araka ny fanazavana, kanefa misy amin'izao fotoana izao ny fifampiresahana amin'ny ministeran'ny vola ny amin'izay zakan'ny kitapom-bolam-panjakana amin'ity taona folo sy roa arivo ity sy ny tokony ampidirana izany fangatahana izany ao anatin'ny tetibolam-panjakana taona raika ambin'ny folo sy roa arivo. Iverenantsika avy hatrany ny mikasika ny volavola andalam-panorenana anaovana fitsapakevi-bahoaka ny 7 novambra ho avy izao. Efa voninao ny sary sy ny feo mikasika ny fampahafantarany zareo ny vonitroase an'izany volavola andalam-panorenana izany. Ho arahantsika avy hatrany miaraka amin'ny Bertrand Ranaivo Manana. Misy andininy ny 8 amby 100 amin'izany volavola andalam-panorenana izany mitsinjara amina rafitra lehibe 10. Eo aloha ny fahefana mpanatanteraka sy ny fahefana mpanao lalàna ary ny fahefam-pitsarana. Ao zany ihany ny fahefana ny mpanatanteraka zay tarihin'ny filohan'ny repoblika dia manaraka azy eo ny gouvernement. Ao ny mpanao lalàna zay ahitavana ny assemblée nationale zany a ary ahitavana ny sénat. Ao kosa zany a ny ato amin'ny fitsarana zay ahitavantsika ny fitsarana tapony sy ireo fitsarana ambany fehezany ary ny fitsarana natao hitsara ny olona mpitondra ny haute cour de justice zany sy ny ACC. Raha iverentsika kely zany reo rafitra reo ka ataontsika hoe fitinina ny zava-misy amin'ireo rafitra reo, dia tahaka an'izao zany a no azo lazaina amin'n'ity lalam-panorenana ity. Ny filohan'ny repoblika zany a no manindry ny prime ministra
zay avy amin'ny antoko na vorona toko maro anisa ao amin'ny assemblée nationale. Ny filohan'ny repoblika koa dia manana zo zany izy a mandrava n'io assemblée nationale io zany izy a rehefa naka ny hevitry ny prime ministre sy naka ny hevitry ny filohan'ny ireo ny senat zany a sy ny assemblée nationale. Afaka manana ny prime ministre ny asany koa zany izy a, fa sainy kosa nampiana hoe noho ny antony lehibe zany na motif gravy na noho ny antony tsy fahavitany ny asany pour défaillance. Manampy an'ireo ihany koa ny filankevitra ambony ny komity mahaleotena amin'ny fifidianana ny filankevitra mikasika ny fampihavanana. Ny rafa hafa zany filankevitra ambony mikasika ny fiarovana ny demokrasia ary ny tandalana au conseil pour la défense de la démocratie et de l'état de droit. Atao inona moa izy io? Izy io zany a dia rafitra mahaleotena izy io natao zany a hanaramaso ny fitantanan-draharaham-panjakana rehefa misy zavatra tsy manjarinjary zany a tsy mahitsy fandeha manao zavatra mandika lalàna ny mpitondro tsialavahana io a na ny président de la république na ny premier ministre na ministre na ny parlementaire na ny directeur sy ny secrétaire général isan-karazany zany a rehefa manam-pahefana dia manaramaso ny zavatra tsy ara-dalàna ataon'ireo zany a ity filankevitra ambony tya dia makalisitra an'ireo zavatra tsy ara-dalàna ireo dia ireny zany a no abaribary no hitan'izao tontolo zao hitan'ny malagasy zany fa mbola isy lalana fehizoro. Ny rafitra manaraka koa zany a dia ny filankevitra ambony momba ny fiarovana au conseil de la défense nationale io zany a dia miaramiasa amin'ny filohan'ny repoblika manoro hevitra azy azadiny fa ny filohan'ny repoblika zany a no filoha faratampo ny filoha amindazy zany a chef supreme des armées dia io zany a no manome hevitra ny filohan'ny repoblika indrindraindrindra moa raha saratria ka te hanapatra fahefana ny filohan'ny repoblika mampiasa miaramila mampiasa fampiretana ka manjary famonoana vahoaka ny hafalana. Fa ny mampiavaka ity lalam-panorenana ity dia ny fametrahana ihany koa ny atao hoe chef de l'opposition officiel. Mivoaka avy amin'ny antenimiera-pirenena no ivoahany anaran'ny olona izay tarika izany mpanohitra izany. Ao koa zany a ny rafitra anakiray koa dia filankevitra ara-toekarena la conseil économique social et culturel. Filankevitra ekonomika zany a sosialy ary kulturaly dia ao koa ny anakiray ity indray dia tsy rafitra fa ataotsika hoe olona izy tya ny atao hoe chef de l'opposition officielle zany zany a dia zavatra hisy ny mpanohitra zany a dia hanana ny satany ary maminy satany zany zay ekeny ty lalam-panorenana ty ny mpanohitra fa tsy atao azalambo lava ka atao azalambo dia ny afarano mibrika makanyny trezime makany dalambe a dia manjary manao singam-bolo mandavo ny vohitra ny vosa dia fanomanam-panjakana ny afarany ka ny fanomerana amin'ity la mitoraky ity zany amin'ity lalam-panorenana itya dia mena ny toerany sahaza azy izy a ary ny lehibeny zany a dia ny chef de l'opposition officielle io. Avy aiza ny mpiran ty olona ty tirangaha ty na tiramatoa ty? Io a dia zao ny fandehany rehefa mandeha zany fividianana député a dia ny antoko zay matafita député betsaka indrindra arakorazantsika teo noho manolotra ny prime ministre hotendreny filoha repoblika. Ny antoko zay mahatody député marobetsaka aoriany io zany a sy miaraka amin'ny opposition ny antoko ny amin'ny opposition ray amin'ny akapobeny zany a dia tokony hanenjy ny lehibe ny tsy maintsy mifanaraka zany reo eo atoko reo hoe